mariny teniko sy ny toro-teniko dia tsy tamin'ny teny fahendrena mataona fa tamin'ny fanehoan'ny fanahy sy ny hery. Korintianina voalohany toko faharoa andinany fahaefatra. Mazaho toerana hitantsika Andriamanitra raha marary ianao eto androany tsy ny osotranona no atao fa le fototry ny aretina ny jerena. Rehefa fingorana ny fototry ny aretina ny azo anankiray rehefa niany amin'ny rasinina na ny amin'ny fakany no fingorana na dorana tsy possible anirotsoniny. Leninona olanao eto androany tsy any amin'le olana no ovahana fa le fototry ny olana io nijerentsika eo tanatrean'Andriamanitra androany mba tsy hiverimberenan'io amin'ny fiainanao. Misy ny atao hoe olana miverimberina, aretina miverimberina, tranga miverimberina. Iny foana no miverimberina eo amin'ny fiainanao ao anatina volana maro, taona maro. Mahatonga an'io misy fakan-javatra ao, misy fakan-javatra. Ohatra zao zany le izy, misy vodihazo anankiray, misy vodihazo anankiray, raha kapainao eo afovoan'ny hazo dia mbola afaka aniry le hazo. Toy izao mbola naniriny ray ty hazo ty, kapainao ndray eo afovoan'ny hazo na ambanimbany dia maninoniny mbola aniry indray, na intelo na inefatra na indimy ny anaovanao an'iny dia tsy hitsahatra mbola aniry iny. Fa raha tsy tianao aniry tsony iny, inona ny atao? Any amin'ny fakany any mihitsy mikitiana. Zay le izy matetika. Dia zay no mahatonga olana miverimberina. Misy amintsika eo zao ampivady nareo fa efa intelo ny saraka nareo zay. Nareo tsy misaraka tonga dia samy baraka ireny fa intelo nareo ny saraka fa mbola mifamerina ihany. Ary mety ao anatin'ny fisarana fanonefany nareo zao fa ianao mbola miny ihany fa aniny se efa fanao ny aizany tsy verenan'iny satria efa zany foana ny zavatra miverimberina. Misy aminareo eto marary fa marary tsy mihinana fanafody satria isaky ny marary ianao dia maninona foana ny aretiny rehefa avy eo sitranao azy dia tsy rarahinao satria efa mpiverimberina aminao dia zanao sitranao azy tsy nataoko ninina izy iny dia sitranao azy. Ireo karazany zavatra miverimberina ireo tompoko misy fototra izy ireo. Misy aminareo ireo miary vola fa tsapanao mihitsy ary tsikaritra hoe rehefa tonga amin'ity taremarika ity ny vola na eny ampelantanana na ny anaty kaonty any dia tsy maintsy raraka indray. Dia miary indray ianao vao tonga amin'io taremarika io indray le vola midina indray vao tonga io dia miverimberina ao aminao ohatr'izany foana le olana. Misy fototra izy io, misy fototra ka zay fototra izay, zay fototra zay no fingorana manomboka eto amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Atao bokany Nehemia toko voalohany. Ny nandrenesan'ny Nehemia ny fahantranin'ny Jiosy noho ny tsy mbola nanamboarana ny mandany Jerosalema sy ny alahelo noho izany
ary nivavaka nataony. Ny tantarany Nehemia zanaky Akalia tamin'ny volana Kisleo tamin'ny taona 20. Raha tany andapany Sosana o dia tonga Hanany anankiray amin'ny rahalahiko mba amin'ny lehilahy sasany avy tamin'ny Joda ary nanontaniako azy ny amin'ny Jiosy efa afaka izay sisa tamin'ny fahababoana ary ny amin'ny Jerosalema. Andininy fatelo raha mba mahay mamaky teny a dia mba miaraka mamaky sika tompoko isa roa telo. Ka hoy ny navaliny aho ny sisa tamin'ny fahababoana izay any amin'ny tany any dia mitondra fahoriana be sy latsa ary voarodana ny mandany Jerosalema sady nodorany afo ny vavadiny. Averiny ny sisa tamin'ny fahababoana izay amin'ny tany any dia mitondra fahoriana be sy latsa voarodana ny mandany Jerosalema ary nodorany afo ny vavady. Rehefa nandre zany teny zany aho dia nipetraka nitomany sady ny ferinain'andro maro avy ny fadianina ary ny fadianina sy ny vavaka teo anatrihan'Andriamanitra ny lanitra. Ka nanao hoe indriso ry Jehovah Andriamanitra ny lanitra, Andriamanitra lehibe sy matahotra izay mitandrina fanekena sy famindram-po amin'izay ty azy sy mitandrina didiny. Aoka ihany ny sofinao ary hiratra ny masonao mba ho enonao ny vavaky ny mpanomponao izay ataoko eto anatrihanao ankehitriny andro aman'alina ho an'ny zanak'Israely mpanomponao sy izay anekeko ny fahotany zanak'Israely izay maninona izay efa nanotana hita aminao fa izaho sy ny mpianakavy ndraiky dia samy efa nalota avokoa. Raha lasa nabavy malala inandray sika io mamaolana fa any amin'ilay tsy tokony hamahana azy no hamahantsika azy dia zay mahatonga atsika lany andro ny amina toe-javatra anankiray. Any amin'ilay tsy tokony hamahana azy no hamahana azy. Hafa ny zavatra tokony ho vahana dia hafa ny vahanao dia lany fotoantsika lany andro mamaolana. Za mahita rahalahy, za mahita ranabavy aho ny olona manompo an'Andriamanitra atao anatin'ny Baiboly tafita amin'ny fiainana, tafita amin'ny fiainana, matanjaka ny fiainany ary ravana tsy mety rava, potena tsy mety potika. Zany ny olona manompo an'Andriamanitra atao anatin'ny Baiboly. Ary ireko mba izasy anao ane zany olona izany matanjaka amin'ny fiainana sady tafita amin'ny fiainana, ravana tsy mety rava, potena tsy mety potika, manaova menina matanjaka ianao. Zany ny olona hitako anatin'ny Baiboly. Tsy resaka religion mangatsitsika na matimaty fa olona matanjaka amin'ny fiainana tsy azo ravana. Ary reo olona ao anatin'ny Baiboly ato reo olona manana ny maizy azo daholo reo. Ianao koa zany tokony olona manana ny maizy ianao tsy tokony ololompona zany ianao. Zasy ianao tsy tokony ololompona zany fa olona manana tanjaka amin'ny fiainana, manana vesaky ny voninahitra eo amin'ny fiainana. Ny aleloia nareo ataovy mafy be. Zany iza moa Nehemia? Io Nehemia resa Baiboly eto androany io gouverneur. Zany ny asany. Mitondra ny kapoaka ny mpanjaka
miservy ny mpanjaka atao hoe Artax sarosarotry zay moa ty anarany ty Artaxerxes zay ny anaran'le mpanjaka izy miservy an'io olona manana tanjaka amin'ny fiainany ndray mifetretan'olona hoe rehefa mpivavaka zany dia vahoaka madinika afaky ny ongeza ianao raha lasa anabavy afaky ny ambony ianao amin'ny fiainana afaky ny anana tanjaka ho lehilahy manana poids sy vehivavy manana poids amin'ny fiainana za dia mandany ty olona ilikilika lavy ty mandra-pahaviana anao no ahiliky ny olona foana ianao rehefa tsisy poids ataon'olona tsisy dikany zay no mahatonga antsika mila mivavaka tsara mila mamaky an'io tenin'Andriamanitra io mila miaina amin'io mila mankatoan'io mila misaina an'io mila tena miaina tsara amin'io fanomponan'Andriamanitra io mba hananao an'izany vesatra zany amin'ny fiainana fa marary any ty ahilika lavy ty sa honao izy ianao marary ty atositosika lavy ty aleo mba tsy zasy ianao tsony io raha lasa anabavy aleo ianao mba hanana vesatra amin'ny fiainana tsy olona miambo manana voninahitra fa olona satroana voninahitra mihitsy sy ny vavanao mihitsy no teny zany ka olona ohatr'izao hoe fa voajereny anao dia tazana aminao zay hita eo amin'ny fiainanao isan'andro zany ny olona raha mbola miambo hoe za zao dikan'izany tsy hananan'le izy dia tiany mba ho fantatry ny olona fa raha zavatra efa zany ianao tsy mila miteny an'izany ntsony ianao zay mahatonga ny baiboly milaza misy olona ozy miambo be voninahitra nefa tsy manana nininy hoe za zao tsika tsy ohatry zany tsika tsy ohatry zany fa Andriamanitra mihitsy nampitafy ianao voninahitra ka ny fitafiana zany voajerena anao dia izy no hita voalohany ka ianao rehefa mitafy voninahitra tsy mila miteny za io neka mitafy voninahitra za zao tsy afaka hiteny aminao mihitsy hoe mainty io akanjoko fa vao mijery anao dia efa hitanao zany sady zany satria fitafiko le izy fa mataonao mbola miteny tsy zany le izy matao mbola teneninao tsy zany le izy tika zany tsika tsy mila miambo iza na miambo zao fa andao tsika anaraka nyty tenin'Andriamanitra ty dia ho tafian'Andriamanitra voninahitra ianao baiboly dia milaza hoe hery sy voninahitra ny fitafiana ary ny andro avy dia iomehezany ny tena olona siorany amin'ny Andriamanina dia olona miome amin'izay zavatra ho avy aneriana any tsy olona misentry lava tsy olona mitomany lava fa olona miome amin'izay zavatra ho avy iomezany ny andro avy hery sy voninahitra ny fitafiana tsy reko ny aleloia anareo androandro ianao mila setrasetra rehefa tonga baiboly dia milaza fa hatramin'ny andro ny Jaona mpanao batisa rombaina ny fanjakan'Andriamanitra ary ny mpanomboka makazi-ankerina natao hoe pinitsy olona malemilemy jesosy tika ianao tsy zany fa ny pino zany olona mandray ankerina ny lovany satria misy devoly eto an-tany tsy faly aminy dia hibana ny lovany io mba tsy ho azony tika zany natao hoe pino olona maka ankerina ny lovany miditra ankerina eo amin'ny lovany halleluja miditra ankery eo amin'ny lovany hoy ny baiboly hidiro ny tany kalovao tika zany misy zavatra efa anao hidiranao dia lovainao fa misy ny fahavalo Kananita ny tany Kanana dia lazainy baiboly fa lovany zanak'Israely any zanak'Israely kanefa misy olo-kafa mipetraka eo izy Kananita izy ny tompo-tany kanefa nataon'Andriamanitra ho any zanak'Israely dia hoy baiboly hidiro ny tany kalovao izy sy nandeha malimilimy tao Jesosy eo ampio aho mba andovany ty tany ty amen tsy zay fa nsafona mihitsy ny tany jerena misy olona ngeza be ao zany hoe tsy azonao fatale izy fa misy fahavalo dikan'izany mila mahery ianao raha tiandrombaka ny lovana mila olo mahery raha lasa nabavy miaraka amin'Andriamanitra mila vehivavy mahery mila lehilahy mahery fo mahery saina mahery fanahy mahery anteny alleluia zany anao anatin'ny baiboly fa hitreretsika diso malemilemy loatra Jesosy ampio aye
mandra-pahoviana loatra zany ianao fa ianao mila mahery ianao tsy maninona zay nonona ny olona ny fivavahana hoe fivavahana miantsoantso fivavahana manina enao aza manahoan' zany rehetrarehetra zany fa ny résultat ny zava-dehibe ka androany a mila mandrombaka ianao mila mahery ianao mila mafana ianao tahina andriamanitra ianao ray andro a tao anatin'ny fotoana saika maty tamin'ny 13 mai 2016 andro alakamisy raha ny tokony izy za olona tokony ho soserom fa tsy mety amiko asinan'io ny oriko saikeny saikely any anatiko zany ozy dokotera tamin'izany aleo miditra urgence sanatria de di matody dokotera miteny an'izany de any ny toerana tokony isy ahy fa lazaiko anao fa ianao mila mahery ianao mila matanjaka matony dokotera miteny an'izany de tokony hoany mihitsy ianao sa tsy zany tokony hoany mihitsy ianao fa ho anatin'io fotoana niary rahako mbola tonga any amin'ny antsika bitry mitory teny zay le hoe mila mahery fo ianao mila mahery saina ianao mila mahery fanahy ianao mila mahery ny teninao zay mazava sa tsy mazava ka Nehemia eto gouverneur sady mpitondra ny kapoky ny mpanjaka za raha lasa nabavy mirary soanareo mba hanana asa tsara daholo nareo rehetrarehetra mivavaka ato hanana asa tsara daholo nareo rehetrarehetra io mampahery ianao andro any raha nabavy a raha tonga eto ianao a mbola manasa lamban'olona ny asanao tsy ratsy akory zany mampahery ianao a mitadiava tsara ianao an'Andriamanitra de mankatoava tsara tenin'Andriamanitra ary raha atsipriany zavatra rehetra ianarany de angatao amin'ny fanamasina mba hisokatra ny sainao mba hisy zavakafa ho ataonao arina kely eo sy tondran'Andriamanitra anao fa tsy mandavataona ianao a de ao foana ianao mety manao gardien kely misy izy io mety gardien be gardien manko nomboka amin'ny farany ambany jusqu'any amin'ny garde du corps na président mbola gardien ny anarany zany fa mety ary am'le somary tena hitanao hoe sady kely mikaramanao ianao tsy mahazo mivavaka tsy avela andeha hivavaka mampahery ianao a azo ialana tsara io toerana eo fa jereo ny asany reto mpanompon'Andriamanitra ito reto hoe izy io manko eritreretintsika hoe tsy misy ataony olona manompo an'Andriamanitra non tsy zay fa ireto manana ny toerany amin'ny fiainany kanefa tena mpanompon'Andriamanitra iringirana fa tsy hoe tsy vitanao ny manompo an'Andriamanitra rehefa misy occupation anao tsy zay mihitsy fa rakaraky ny fanompona ho an'Andriamanitra no mampangezanao eo amin'ny sehatra zay ivelomanao ataovy aleluia zany aza sary tahotra amin'ny fiainana Andriamanitra hitondranao miakatra misy problème teto ny fiainany Nehemia mandeha tsara mitondra ny kapoka ny mpanjaka izy eo akaiky ny mpanjaka karama ny azo fiainany mandeha tsara fa any amin'ny tany razany any any Jerosalema misy olana any inona ny olana any nodoran'ny olona tamin'ny afo
mivavady ny tanàna ro zareo ny tambobe nanomandany io tanàna io nazera ny fahavalo ary ny rahalany any ny fianakaviany any mpiray tanindrazana aminy any dia mitondra fahoriana be sy latsy ozy le fiteny zay hoe tsisy raha manjary ao anaty fahoriana ao anatina latsy tanàna ravany mandany ny vavady voadoro amin'ny afo tsisy raha manjary zay ny zavatra vaovao reny momba ny tanànany rehefa ienony tamin'ny rahalahany izany vaovao zany enonareo amin'izay voenony le vaovao tsy avy etrany dia nietsika namahany olan'io izy nala elo aloha ny fony dia nitomany izy ny ferinainy izy hoe zany ve ny mahazo amin'ny rahalahako ny falehibiazany olona anankiray dia miankina amin'ny fihetseham-pony miankina amin'ny vesatra ao anatin'ny fony momba ny fiainany hafa zany ny falehibiazany olona anankiray raha ny olona anankiray tsy mahalala afa-tsy ny tenany dia kely olona io zay ary tsy lasa lavitra olona zay no mahatonga antsika mamonjy any vangain-drano mamonjy any tamatavy mamonjy ny any piliara mamonjy amin'ny toerana maro sy karazana zay ny falehibiazantsika vety majano veto tsy izy ny manana olana fa ny rahalahany nandinika aloha izy ary eto ary lasana bavy malala ny fiainanao mety mandeha tsara fa misy fiainany olona maro tsy mandeha ny ambadika any dia enao ny manana vesatra mba hampandehan'ireo zany ny falehibiazanao zany fa tsy hoe rehefa misakafo ianao rehefa mitafy ianao rehefa manana trano ianao dia zay non misy olona maro mila ampiana sy vonjena ny ambadika any ny olona manana vesatra amin'izany zany ny tena olona andriamanitra jesosy tsy nisy problème tany an-danitra fa midina taty izy noho ny amin'ny zavatra hitany taty mba hamaly ola ny olona taty zany ny falehibiazan'i jesosy zany ny falehibiazana raha tiana ny falehibiazana ianao amin'ny fiainana mivoa mba mijery ny hafa fa tsy mijery afa-tsy ny tenanao ny any tamatavy zao nanomboka ao maly ny fandarana tany an-tamatavy 200 000 ariary 1 million FMG nalefatsika avetia majanga zany fandarana mandritra ny ray volana amin'ny television vesatra mba hamonjena ny olona any zany ny falehibiazany olona anankiray manomboka eto ataovy ao anatin'ny saina fa raha teo lehibe anao amin'ny fiainana mila manana vesatra amin'ny fiainany hafa ianao mila maninona tsara mila manana vesatra amin'ny fiainany hafa ianao reo zany ny anazy tsy hitako ny hafa ve raha zany ny fisainanao tsy ho tahin'andriamanitra amin'izany ianao rehefa nitomany ty olona ity nandinika ny zavatra nahazo ny rahalahany dia mafy ny mahazo amin'izareo zany dia nivavaka izy ny fady hanina izy hoe zany ve ny zavatra mahazo amin'ireo aby zay sakafo hohan'ny mpanjakana dia hohan'ny Nehemia io e zany hoe resaka sakafo izy tsy misy olana fa rehefa nandrao izy zany no mahazo ny rahalahako dia ny fady hanina izy mihidy hatramin'ny vavonina nivavaka izy
zay no mahatonga atsika mila misy fotoantsika mila mifady hanina mandinika ny tokony ho atao mandinika ny tokony ho atao za zao 3 andro teo nitokana kely satria nampianatra foana tao anatin'iny herinandro lasa teo edy dia zay mila mitokana kely lay a zany mba handinika satria ny sainao diso miasa loatra dia leo mba hitokana kely handinika taona koa efa hifarana sady ray volana mahery sisa dia ho tapitra ny taona tsy maintsy mandinika ianao inona ny vitako tamin'ity taona ity ary atao inona koa taona miditra amin'ny manaraka eo fa tsy fiainana mandehandeha ho azy rehefa nandinika lalina izy ity gouvernora ity raha ny tokony ho izy raha lasana bavy rehefa may le tanàna nodorana tamin'ny afo tokony vavahady no nitadiavina ho asolo an'le izy sa tsy zay raha vao nirodana ny mandany le tanàna tokony nitady any koa a fomba hananganana an'le izy fitaovana ny tokony ho nangonina ingénieur ny tokony nalaina ahoana ny atao mba ahafahantsika manangana zavatra sarotra harodana tokony ho zay fa tsy zany no nataon'ny Nehemia fa nandinika izy hoe inona ary no natonga an'izany io olanao tsy mety rava io mitohitohy tsy mety tapitra io misy antony izy io raha lasana bavy misy inona misy antony misy antony rehefa nidoniny lalina le izy dia naseho n'Andriamanitra azy tao anatina fivadikanina hoe ny nahatonga an'io avy amiko hoy Jehova misy problème zany tompoko tena problème avy amin'Andriamanitra mihitsy Andriamanitra ny mamela an'le izy iseho nomeny alalany niseho tsy izy ny nanao azy fa izy ny nanome alalana azy niseho satria ho Jehova le zanak'Israely nanota dia zay no natonga ny fiainany rava ohatra zao nanota ny zanak'Israely ohatra ny tsisy idirany zany hoe ota ve ny nataony ka le manda ve ny rava ota ve ny nataony ka ny vavahady ve ny mahin'ny afo ohatra ny hoe tsisy efandraisany fa tena zay tokoa no izy ny fahotany zanak'Israely ho Nehemia dia ikeko eo anatrehanao satria zany no nahatonga an'izao efa nanota ny mpianakavy ny raiko dia zany no natonga ary zareo baby tsy mitondra fahoriana be sy latsa ohatra zao ny zavatra tena manimba indrindra dia ny fahotana ny fahotana tsy ampamirapiratra ny fiainanao maharitra zany tsy ampamirapiratra ny fiainanao maharitra ary misy karazana taranaka meosa mandrakariva me faible satria ny ray aman-dreny ny poirany tany no nanota dia ho taranaka io me faible arakaraka me faible ny zanaka ny zafo ho avy any me faible hatrany no ny fahotana ny anany ray aman-dreny tany misy taranaka indray me matanjaka zavatra tsy ary nisy tany amin'ny razambe tany aloha tany misy aty amin'ny taranaka teorina aty
dia ny zanaka me matanjaka ny zafy matanjaka no zanaka me matanjaka hatrany. Baiboly dia milaza ny tamingany Saoly izy ny Ahosy fa ny tamingany Davida ny anahery, satria Saoly dia nanota teo anatrehan'Andriamanitra no sady nandeha tany amina Pimasy anontany zavatra momba ny fiainany. Ny faible ny taranany taty arena taty noho ny amin'ny zavatra nataon'ny Saoly mitaranany ety meosatra. Dineo nge ny fianakavianareo manahoana me matanjaka sa meosa, nanahoana ny fiainan'ny ray aman-dreninao dia enao manahoana, dia ny ao amin'ny zanakao manahoana me matanjaka sa meosa. Ny tamingany Davida ndray miamahery satria Davida lehilahy marina teo anatrehan'Andriamanitra. Nisy taona izy tafalatsaka tanaty fahotana fa nelany zany taty aoriny nibebahany dia nitsangana izy fa nianahery ny taranany. Ary na i Jesosy Kristy zay taranaka mivoaka avy ao aminy. Ny ota dia varavarana idiran'ny ozony eo amin'ny fiainana eo, idirana aretina, idirana fahantrana, idirana blocage, korotana ara-pitiavana, fiainana tsy mandeha lavitra satria nisy ota tafiditra tao. Io no ny aikany i Nehemia hoe miaiky ny fahotany zanak'Israely ao izy ary miaiky ny fahotan'ny mpianakaviny raiko. Navelan'Andriamanitra ny elony, rehefa navelan'Andriamanitra ny elony dia nanomboka nitsangana amin'izay izy rehefa no hamasin'Andriamanitra na samy resaka tamin'ny mpanjaka. Isan'andro izy ao an-trano miaraka amin'ny mpanjaka eo olona courage, satria ny olona manompo an'Andriamanitra, ny olon'Andriamanitra rehetra dia olona courageux, olon'ny fifaliana, tsy olona mivanivany fa olon'ny fifaliana. Ahoana hoe zafady? Samy hafa ny mivanivany sy ny faly mivanivany tsy reny, fa olona courage amin'ny fiainana, olona mahery amin'ny fiainana, olona faly amin'ny fiainana, olona surany amin'ny fiainana, surany amin'ny hoaviny, olona matoky ny Andriamanina, olona courage avereny, olona courage. Zany ny olona manompo an'Andriamanitra, ary ny olona courage ihany no lasa lavitra amin'ny fiainana. Misy olona manko raha lasa anabavy diso aseho loatra eo anatrehany olona hoe miady izy amin'ny fiainana, ohatra ny fahafinaretana ho azy mihitsy ny ahafantarany olona fa olona mijaly izy na olona miady saina izy na olona mamahaolana izy. Raha misy mpamahaolana isan'andro atao amintsika eto dia za koa mba anisany. Eo misy rahalahy anankiray niaraka tamiko tany anaty fivadikanina rahalahy Géron. Any anaty fivadikanina misy taona mandefa resaka mivadiko, misy taona tsy ho azonao fa mihidy ny telefonako satria te hifandray amin'ny tompo dia tsy tiako hifandraina amin'iza mihitsy, satria misy taona io raha vao misokatra dia ohatrany miandro olona miantso zany ianao, fa raha vao mihidy io dia tsy mieritreritra nizaniza hitady anao ianao satria ahoana ny ahafantaran'olona ny toerana misy anahy, za tsy nanao filazany hoe arino misy anahy, dia dikan'izany tsisy olona hitady anao eo, dia tsy mieritreritra olona any ambadika ianao fa tonga dia any amin'Andriamanitra tanteraka. Ny tena tsara rehefa mivavaka vonona ny telefona natao mode avion, fa misy fotoana tsy maintsy mamahaolana dia
tsafako telefônina misy olona tonga dia miantso zany tompotrano amina fiangonana any amin'ny sampanany tsy mbola maloko fatrano ro zalany dia enao aty no atsoin'ireo tsy olona tompotrano pastera Isidoro izy mihitsy io le pastera ato tsy naloko fatrano zao efa le 3 zao amin'ny enina maraina io androana ny fanarahana ozy andoavana azy nefa amin'ny enina maraina izy miantso dika zany olona tsy tokony mbola iantso izy ndao afa ho alefako zany tolakandro rehefa avy eo miantso ndray ianao any Atamatavy mandehana amin'ny télé ohatra zao dia anontany ohatra ino manaova plaque nareo miantso ndray ianao any Vangaindrano miantso ndray ianao any Tuliara miantso ndray ianao sady mifadianina no mbola mamahana zany rehetrarehetra zany ny vola mahana anazy amin'io mbola tsisy pare ka amin'ny fiainana tsy vola ny voalohany fa Andriamanitra ny voalohany halleloja raha ianao miandro misy vola voahetsika dia ianao tsy havita zavatra mihitsy ianao mandrakizay ary zay no mahatonga antsika tsy misy fotoanantsika tsy mihetsika mihitsy amin'ny fiainana satria miandro inona miandro vola vision aloha voalohany raha lasa anabavy inona ny voalohany vision aloha voalohany fa tsy vola misy olona raha manana zavatra ohatran'izao manana vola ohatran'izao dia hieritreritra anao an'izao tsy zany fa mieritrereta aloha anao an'izao fa tsy hoe rehefa misy vola vo hieritreritra anao zay mahatonga misy olona mipetraka eo foana izy mandavantaona miandro vola tonga voahetsika fa vision aloha ny voalohany vola tsy misy ampelantanako fa za fampiresaka amin'ireo erany Madagasikara ireo am'rosy fefany efa miantso indray le olona pastera zatony hoe tsisy nininne misy olona ndraindray manko mila omena teny mahitsy be naindray za miresaka aminao io neo olo maventy azafady azafady mbola tsy tapitra ho an'ny tolakandro fa tolakandro naresako taminao teo sady za koa tsy hanananao volana e fa za mba hanampy anao zany anymian'le volany olona aminao anika azafady tompoko fa ty moa efa antitra ozika alaminao io ny tiako resahana aminao dia zao mandra-pariva ny andro mamaolany isanandro ary vola daholo ny ankabiazan'ny zavatra ho alamiko sanandro ankoatra ny ranabavy manahirana sy rahalahy manahirana ankoatra ny aretina maro be hoentiny olona eo anatrehanao sy ny resahany olona aminao amin'ny telefôny na any amin'ny hôpitaly sisy hatramin'ny olona manana olona misazy any amponja hatramin'ny any ivelany sisy fa izany rehetrarehetra zany tsy hitanao misoratra eto hoe za io mamaolana fa za tapatapaina fa misy olona rehefa mamaolany tsy azonao atonony izy fa mila olona courage ianao rahalahy mila olona courage ianao ranabavy ataovy alleloja zany no mahatonga ny tareny olona amin'izao fotoana zao tsy mifanaraka amin'ny taonany ny tareny tsy mifanaraka amin'ny taonany ny tareny satria diso mitangorona to zavatra io dia ohatra ny mihinana voasary makirana izy isanandro ianao ve tsy mahita olona misy karazan'olona efa misy pli permanent eto
jerengeny eo akaikinao fa tsisy an'le zay misy tanora ohatry nefa antotra zany am'izao miforotra telo eto satria enao mila mazaka olana ianao rahalahary mila mazaka olana ianao ranabava ny mpandresy tsy hoe olona tsy misy olana fa ny mpandresy dia olona mahava olana zay ny mpandresy fa tsy hoe enao aza miteny mihitsy hoe tompo aza vela isy olana mihitsy ny fiainako raha tsinona izy ty maro izy ny fahoriana marina fa Jehova ny manafaka azy amin'izany rehetra fa za tatoato nianatra miatritra ny olana io amin'ny fatony iny ary efa manombonomboka mahay azy zao ary efa-joroko vavolombelona mivadiko mihitsy za zao tsy hitahitra mihitsy hitory teny eto zao tsy tahitra mihitsy na iresanao alohan'ny tory teny eo tsy marava ny tory teny ato anatin'ny lohako mihitsy zany fa misy olona ne miala avy anantrany tsy miresaka mivadiny mihitsy raha izy nitory teny hitory teny aho fa za resahana bobo shekelere bobo sidoloro bobo foko tsy azo atao bizou fa hitory teny bizou hitory teny aho io fa tsy azo atao anio fa za zao fa manomboka mahay manomboka tsy ninina olana eo manomboka fa tsy taitra ianao satria hitako anatin'ny baiboly fa mila courage alleluia mila courage hatram'izay rehefa misy batisa tsika tsy maintsy mandeha makiloka ao mijery manahoany ty androandry fa hitanareo tao anga tamin'ny asabotsy tamilady iny tsy nahitana taonareo tsy efa manomboka tsy miasa sainany zany efa milamy eo milamy eo milamy eo misy fotoantsika tsy mahay miatrika olana tsy mahay miatrika olana sasany zany tsy misakafo mihitsy izy raha tsy mivaly olana aloha olana ohatra an'io moa dia hoana no ihinanako hanina aza mihinana eo ary ianao ady miva io raha tsy mihinana ianao fa mila courage raha lahy mila courage raha nabavy teneno ny namanao mila courage mila courage mila courage mazava sa tsy mazava nananany olona vola be nao tsy midiky zany dia hovaina mihitsy ny fandehananao dia iny ananany olona vola tampotampokeo dia avilanao io tareny dia ahodina ao ato indray dia mahavana azy ve io mila courage alleluia zao ny ataovy ao an-tsainy hoe tsy maintsy mivaio tsy maintsy milamy maranga io tsy maintsy milamy maranga io ataovy alleluia avereny tsy maintsy milamy maranga io avereny tsy maintsy milamy maranga io teneniny eo anilanao tsy maintsy milamy io mazava sa tsy mazava zany mila courage hoy aho hoe mila courage mila courage fa indray andro tsy navita ny faly ty lehilahy ty Nehemia toko faharoa ity andiny voalohany ary tamin'ny volana nisanina tamin'ny taona faharoapolo nanjakany Artaxerxes raha teo alohany ny divay dia noraisoko anatolotry ny mpanjaka fa vao izao aho mba nala elo teo anatrehany hatramin'ny esany ty lehilahy ty tao amin'io mpanjaka io mbola tsy ary nisy fotoana izy nala elo
na nisendrika na alahelo raha tsy tamin'io fotoana eo, raha tsy tamin'io fotoana eo. Vao zao aho vao nalahelo teo anatriany sambany, satria mavesatra aminy ny zavatra mahazo ny rahalahany mpiray firenena aminy. Efa navelan'Andriamanitra ny elony amin'io a, dia hetsika amin'izay izy fangataka fanampiana amin'io mpanjaka io izy io, eo mio alalana afa andeha hiasa anangana ny tanànako. Ianao aza manandrana manangana fiainana miaraka amina fahotany zany fa tsy tafavoaka ianao raha lazana bavy malala. Hoe aza manandrana manangana fiainana miaraka amina fahotany fa tsy tafavoaka ianao. Aza manandrana manangana fiainana miaraka amina fahotany fa tsy tafavoaka ianao. Avereno fa tsy tafavoaka ianao. Zay mahatonga tokantrano maro tsy tafavoaka ao io, satria manangana fiainana miaraka amina fahotany. Tsy le zavatra tokony atao voalohany aloha ny natao voalohany, fa zaza ny voalohany. Dia jereo ange fiainanao ao e, jereo ange fiainanao io e. Tsy hainao le resahako fa neo anilanao. Jereo ange hoy aho hoe mba jereo ange io fiainanao io e, satria zaza no atsanganao voalohany. Tsy le zavatra tokony atao aloha no atao, fa ianareo anangana tokantrano fahotana no iainanareo ao. Fahotana zay no mahatonga atao anatin'ny fiangonana raha misy mifanambady reky, hifanambady tsy maintsy misoratra, tsy maintsy misoratra. Zay vao miray trano zay dolo reo mpianatra pastera rehetrarehetra eo. Fa raha io tonga dia hiarakaraka amin'izao fotsiny. Ianao hidiram-bola fa ianao koa hivoam-bola, mihoatra no miditra ny mivoaka, satria masin'Andriamanitra. Ary Andriamanitra no mitany olona hatramin'ny voalohany, ary masina ny fanahy ao anatintsika. Azadino fa ny fitahiana dia avy aty amin'ny fanahy. Io olona io tsodrano tsy ny vatanao io tsofinarano fa ny fanahy. Ary zay mahatonga hoe raha vao nanota ny fanahy, tonga dia misy problème hatraty amin'ny vatana, misy problème hatrany amin'ny fidiram-bola, satria ny fanahy ao no mitsofin'Andriamanitra rano fa tsy ho vatana eo. Indrony rehefa nanamboatra ny olombelona Andriamanitra ny Genesis toko voalohany andininy favalo amby roapolo, tsy vatan'olona le nitsofina rano fa fanahiny le nitsofina rano. Miabetsaha mameno ny tany, fanahy iny nitsofina rano iny. Miabetsaha dikan'izany aoka hiteraka nareo, hiamaro nareo, manjaka amin'ny zavaboary dikan'izany ianareo roay ety ambonin'ny tany, olona matanjaka nareo ety ambonin'ny tany. Dia amin'ny Genesis toko faharoa andininy faharoa fahatelo any, Andriamanitra vao nanamboatra ny vatan'olombelona, dia le fanahy nitsofiny rano iny no fofony nampidiriny tao anatin'ny olona. Zany hoe le fanahy no nitsofina rano, dia iny no ambinina ao anatin'ny olona, iny no mapety ny fiainan'ny olona, ary masina iny fanahy iny. Maheno avy ianao sa tsy maheno amin'izao? Dia rehefa nanota amin'izay ny olona, Baiboly dia milaza ny fanahy izay manota no fadikan'izany. Rehefa manota ny olona, iny no manota io, fanahy no manota io, dia manomboka eo matimaty amin'izay ny fiainany, matimaty amin'izay ny fiainany, tsy tafavoaka izy. Zay no mahatonga an' Jesosy tsy maintsy tonga tetỳ ambonin'ny tany nandatsaka ny rano mba hanadiovana ny fanahin'ny olona, mba ho masina ny fanahiny, mba afaka hitsangana amin'izay ny fiainany rehefa avy eo. Teneno ny namanao, dinio ange hoe fiainanao io e. Dinio ange izy io e, satria anao manangana fiainana miaraka amina fahotana, dia zay no mahatonga anao tsy lasa lavitra. Miary ianao ka miary,
miary ianao ka miary zay moa tonga ana resaka tamin'ny vadiko vo tamin'ny herinandro agnamba zay misy olona mampiditra vola ohatr'izao firy million isam-bolana fitsika hoa tsy mampiditra an'izany akory tsika amin'ny fiainatsika fa za samy laza aminao a fa tafavoaka lavitra tsika no ireny olo reny satria tsy miankina amin'ny vola miditra ny tanjaky ny fiainanao mazava sa tsy mazava tsy miankina amin'io fa aza manangana fiainana miaraka amin'ny fahotana zay no natonga ny Jesosy tsy maintsy tonga andatsaka ny rano amela lahelika ilay fanahy hanadio an'ilay fanahy hanamasina an'ilay fanahy dia afaka hiainga amin'izay ny fiainanao rehefa avy eo Nehemia tsy tonga dia nanangana ny mandany Jerosalema tsy tonga dia nanamboatra n'ilay vavahady fa niaiky ilay fahotana aloha izy voavela ilay fahotana zay vao nanomboka ny resaka amin'ny mpanjaka amin'izay izy hoe omeo alalana fa ndia hanangana ny tanàna fa hiaraka amiko Andriamanitra rehefa ilaozanao ny fahotana dia mitsangana amin'izay fa hiaraka aminao Andriamanitra ranangana fiainana ianao io laberanao tsy indraindray io rahalahy na idirana business ianao na ohatrinona tsy tafavoaka amin'io zany ianao io laberanao tsy indraindray io mety ho tonga ny tomobile mety havita trano ianao fa ho tototry ho trano accident io tomobile io misy matomaty tsy mbola tokony faty ao an-trano ao nareo ve tsy mahatsikaritra zany ranga jereo olona ambony maro amin'ny firenena 4 misy V8 misy fa ao an-trano ao koa misy olona sembatsembany zany raha matoa tsy maninona eo maty tampoka zany kanefa tsy mbola tonga amin'ny topa hafatesany ankizy tsy maninonao mitondra beky tampoka eo vola misy fiainana tena ambony hajananana fa risorisy corruption nanangana ny fiainany ny mahabe ny kibony dia tsolitra ianao mietretra hoe sambatra ary tafavoaka izy vola nanana fa raha afaka mba mandinika akaiky ny fiainanao tsy milamina zany io tsy milamina zany io goutte lohalika gauche lohalika droite diabète tension ary za milaza aminao fa mbola maro amin'ireny no avy araka amintsika eto satria misy zavatra tsy vita raha tsy eto amin'Andriamanitra atao aleluia aza manangana fiainana miaraka amina fahotana fa misy fetrany eo misy fetrany aza mitsiriritra ny ratsy fanaambinina whisky gardozy sinsisa toka ambony no sotroiny fa jereo aretina ambonimbony ihany koa ny mahazo azy olana ambonimbony ihany koa ny olana miatra aminy tokony gady vola be fotsiny ny alefari amin'ny fitsarana dia efa milamina fa jereo misy zavatra tsy azo ny alamina rehefa Andriamanitra ny manakotanao tiapahery anao androany raha lasy anabavy aza mitsiritra fiainana tsy manjary kanefa ohatrany misy vola sy misy voninahitra zany misara amin'ny fahotana satria ianao io efa olona masina ianao aza mikitikitika fahotana tsony manangana fiainana miaraka amin'ny fahamasinana fa isy voninahitra Andriamanitra hiaraka aminao isy voninahitra Andriamanitra manaraka anao ny fahamasinana dia miantso voninahitra ny fahamasinana dia manao appel hoe gloire viens ici gloire satria masina ny lanitra feno voninahitra rehefa masina ianao dia manomboka misy voninahitra manantona misy voninahitra avy amin'Andriamanitra ataovy aleluia zany Nehemia tsy nanangana fiainana niaraka tamin'ny fahotana satria vola very io ary zany malasa dala ny olona amin'izao very vola be satria manangana fiainana miaraka amina fahotana ianao manangana fiainana miaraka amina fahotana
io labieranao tsy ndraindray io rahalahy io beksanao tsy ndraindray io rahalahy tsy ndraindray ianao tsy mamilava fika indraindray anao mamely beksa kanefa ianao teo lasa lavitra milaza marina aminao papahanao androany tsy lasa lavitra amin'io ianao tsy lasa aza miandra migadra zay vao matsiaro amin'ity toriteny ity amin'io labieranao tsy ndraindray eo mazava sa tsy mazava zany fa Andriamanitra afaka hanangana fiainana hitondranao lavitra fa aza manangana fiainana miaraka amina fahotana misy mihainy ve eto androany izy misy mihainy ve eto androany zavitratrana zavatra ohatran'izao ho any afianaratsoa indray andro dia ny rahany pasterako za tamin'izany mbola teo ambany fifezana pastera no everiko fa mety dia nataoko zany nanana moto scooter anankiray hoentiko any fianaratsoa dia nisy pièce tiako atao tamin'le moto dia rehefa tapitra ny fotoana nisy madama nanantona ranabavy satria pasteranay nanantona mila volany azan'Andriamanitra ny fianaratsoa sensisy dia nanantony pastera misy trano mitady trano zany nareo any sensisa ty mba misy anapina mba anao taovinaovina ofatrano any dia ozy aho hoe ity aho satria ty motoko ty tena miasa rehefa tonga any aleo misy angalako vidianana pièce n'ity moto ty fa asan'Andriamanitra zany zay zany ny ataoko ao an-tsaiko neveriko fa mitovy amiko Andriamanitra io satria asan'Andriamanitra raha tsisy an'ity tsy tavavoaka za mankatso mankary fianaratsoa miaka midina be satsitako ny tanàna milamina kanefa ny tena dian'iny vola iny ny voany ny fanotrano mandeha ary aty tonga tany am'izay alefanao io moto io tonga dia midrikina tonga dia mato azy am'izao dia inona niverinao an-tsaiko voalohany iny vola iny atao trano ho fanotrano fa tsy hanamboarana amity namboarina ny ala maina mihitsy satria fahotana zany anontany io ny namanao ianao mandinika ny paster io manahoana ianao io e fa ia tamin'izany hoe tsy azo atao ty zavatra ty zany ny ankabiazantsika io mahatonga ny fiainanao mikoince satria manangana fiainana miaraka amin'inony fahotana indray andro tany Tomasiny andeha tory filazantsara izahay za mifoko ray manontolo no andehanako any ambany voatra tory filazantsara dia misy saralamba andeha hiaraka amiko any andeha haka voasary ny tena diany any satria misy voasary le toerana malaza be misy voasary ny any ka za rehefa verina avy any ampitondrainy olona akondro manta mangazo sinsisa kanefa tsy ho ny diako any fa ampitondrainy a dia mitondra dia ny rahalahy maheno an'iny zany mijoro vavambely nahazo akondro atany mangazo e sy rehefa mijoro vavambely lany ambony polopitra ny Tomasina te hoaniko ry rahalahy mba azo an'iny dia nahazo ry rahalahy dia lasa zay mitondra bisikileta miakatra fekarana ambony be tonga tany dia niveriny reo voasary be ndehibe reo lava io fekarany io korinao zay ho rahalahy io ny dianao tikiny izy miveriny iny veriny izy andeha tsimpona ndrendry te hitsotra aminao andro any fa raha tsy votsitra eo ampelantanana tsy fahamarinana na fahotana ianao raha tsy mbola eo an-tanana fahamasinana ny fiainanao Andriamanitra tsy hanampy anao zany fa Andriamanitra nefa afaka hisintona anao miakatra Andriamanitra afaka hisintona anao miakatra
misy fofona voninahitra tian'Andriamanitra ao atao eo aminao fa ianao mila miaina amina fahamasinana atsangano miaraka amina fahamasinana ny fiainanao miaraka amina fahamasinana misy raha amin'ny fahotana ataovy aleloia indraindray ianao ranabavy tsisy vola ianao tsy jorojoro ary hitady vola fa le zavatra ataonao indraindray mifanakaikikaiky amin'izany ka izy ianao no tafavoaka telo volana ianao misy lehilahy niantoka anao misy lehilahy niantoka anao dia netinety ny fiainanao miditra magasin botika isaky ny mihetsika mamirapiratra ery lehilahy tsy nakavady anao lehilahy tsy nanintsinan zao tampotampoka eo dia miaraka eny dia mampiaraka eny dia mifankaty eny dia mifanoroka ery amin'ny baoro ary nareo roa dinio contre nature zany ahoana zany hoe contre nature ny olona raha vao miaina amina zavatra contre nature dia tsy maintsy misy zavatra tsy maintsy marary izy ianao zao raha misotro rano maloto dia aninona ianao arary kibo satria contre nature zany mila zavatra madio ny tokony hiditra ao anatsika zay le nature ka contre ianao ny nature dia misy problème ianao rehefa avy eo dia ianao koa efa ao amin'i Jesosy dikan'izany olona maninona ianao io masina ianao io vao manao zavatra maloto ianao contre nature zany satria lay nature anao vaovao efa masina ianao ranabavy ao amin'ny tombo tampotampoka ianao misy olona tianao zany gasy vazaha mahore tsy haiko vetivety eo dia efa tsy haiko les amoureux latsaka ambaninareo natao mariage vao omaly fa mieux de main dans la main dia mifanao aniny dia fa pilalina lotanana eny na mahazo euro ianao fa miverina zéro na mahazo devise ianao fa tsy hoena dia hiditra crise zany fiainana mila isarahanao zany ranabavy tsy pastera ny mampisaraka anao amin'izany fa ny tenin'Andriamanitra mihitsy tsy milaza hoe amin'izao sisa izao aza manota intsony fa ndra ho tonga aminao ny ratsy no ny teo satria lay ota no mitondra fiainana tsy manjary ny ota no mitondra fiainana tsy mety zany hoe mahatonga antsika rehefa tonga ao amin'i Jesosy manangana fiainantsika rehefa tonga ao amin'i Jesosy misy lalana tsy tokony ahitana antsika intsony rehefa tonga ao amin'i Jesosy isika ny amenna anareo misy problème ohatra ny reko eto zany misy ranabavy ao miaraka misotro labiera mivadiny nefa mivavaketo miaraka misotro labiera le vadinao manana namana misotro toka dia hoentany mitsangatsangana anao dia miaraka eo nareo pino ny FV-ony ianao dia misotro labiera amin'ny kapoka ianao ahoana no anananao fiainana manjary amin'izany dia omenao tsiny very pastera hoe tao ihany aroa volana telo volana fa tsy miova ny fiainako tsy miova satria ianao manangana fiainana miaraka amina fahotana na ho délivrena eto mandavataona tsy ho tafavoaka ianao fa isarao le fahotana satria ianao efa masina tsy hoe hisaraka amin'ny fahotana ianao mba ho masina fa ianao efa masina misaraha amin'ny fahotana dia lay fahamasinan'Andriamanitra ao anatinao azo aina tsara amin'izay fa efa olona masina ianao rahalahy efa olona masina ianao ranabavy tsy reko ny aleloia anareo zany izy ajanony amin'izay io ranabavy tapitra ny telo volana dia tsy mahazo aina ianao raha tsy miaraka amin'olona ny saran'le bandy indrainy tsisy lehilahy tokisana koa ny amin'ny tany ty ozy indray ny namanao io tsy sitrana io raha tsy miaraka amin'olona koa anao fa nasitranana fitiavana dia hiproposeny olona anankiray indray ary misy olona zay fa tsy haiko na mety aminao zany ve ny fiainanao nefa ianao pino
aviaizany vola miditra aminao io, aviaizany mandoavanao fatrano, aviaiza marina ny mapetipety ny fiainanao io, so fahotana izy io. Fa ianao aza mieritreritra ho tafatsangana amin'io zany. Mahafinaritra no mahita ohatry ny mamirapiratra androany, fa jereo aoriana kely eo iosina ianao. Fa misy olona ohatry ny tsotsotra alohandroany, mety omezana alohandroany, mety vorodamba ny naovany androany, fa lalapahamasinana ny lalany, lalapahamasinana ny lalany, lalapahamasinana ny lalany. Ataovy aleluia raha lasana bavy malala. Misy olona ohatry ny tsy mampino zany raha jerenao androany ity ve dia lasa lavitra. Nao moa ohatry ny tsy inono zany io ve dia ho tafavoaka any io ve enao no miteny an'izany, fa ny programme n'Andriamanitra amin'io mipetrapetraka tsara, petrapetraka tsara ny programme ny tompo momba an'io rahalahy io, momba an'io ranabavy io. Ao anatin'ny asan-danan'Andriamanitra misy fety be amin'ity volana ity, amin'ity daty ity, amin'ity ora ity dia hisy fety be momba ny olona io iz'Andriamanitra ao an-danitra ao. Misy agenda ao an-danitra, misy calendrier ao an-danitra hoe amin'ny taona ohatry zao, amin'ny volana ohatry zao, herinandro ohatry zao, andro ohatry zao, lera ohatry zao, minitra, seconde, tierce, ity olona ity. Halleluia. Zany le hoe fotoan'andron'Andriamanitra. Manitra tena eo ambany tana maherin'Andriamanitra izy izany anatany anareo amin'ny fotoan'androny. Zany hoe misy natao fotoan'andron'Andriamanitra, saison, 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 saison. Aza manangana fiainana miaraka amina fahotana, fa Nehemia tsy nasananangana n'io niaraka tamin'ny fahotana, fa fifonana aloha ny nataony, mifona aminao tamin'ny fiainan'ireo ray aman-dreniko tany aloha tany, fona aminao tamin'ny fiainan'ireo fianakaviako ireo, fa izany no natonga anazy ao anatin'izao. Jerenareo nge enao rehefa tena ao amin'ny tompo tsara ka tafasaraka amin'ny tsy fahamasinana, tsy voakasiko ireo zavatra mahakasika ny fianakavianao miaina amina loza reo ianao. Nehemia tsy voakasika ilay fahababoly, Nehemia tsy voakasika ilay fahitina ny krizy, fa izy mipetraka tsara eo an-tranona mpanjaka. Fa ny fianakavianao mety mbola voakasika ilay oziny, fa na mety tsara zany fiainanao, enao ny tokony fona ho an'ireo fianakavianao ireo, mba hanavotan'Andriamanitra azy, mba hananganan'Andriamanitra azy. Ataovy amen izany. Tsy voakasika io Nehemia, fiainan'ny Nehemia nandeha tsara, fiainan'ny Nehemia nety tsara, fa mafy ny zavatra nahazo ny mpiray firenena taminy, zany no natonga azy nalahelo tare. Izy mba manana ny mpanjaka io ihany, nampiasainy ny tombontsoa manokana nananana mba hanavotany ny rahalahiny sy ny anabaviny. Inona ny tombontsoa manokana nananao tokony mba hanavotanao ny hafa. Halleluia. Ampiasao io fa hanangananao Andriamanitra. Mazava sa tsy mazava zany. Fahotana, ny fahotana reo zay mampiafina ny tavako aminareo, ka dia tsy mba miaina anareo. Okizay ranabavy ty hiaraka raha ny olona tsy amin'ny antony ty, okizay, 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 halleluia, okizay, okizay rahalahy mikilalao. Andriamanitra tia nangana olona matanjaka atao anatin'ny fiangonana. Afaky ny ho masina ianao sady milliardaire, afaky ny ho masina ianao sady millionnaire, afaky ny ho masina ianao sady milliardaire, afaky ny ho masina ianao sady millionnaire. Teneniny ao anilanao, afaky ny ho masina ianao sady milliardaire, afaky ny ho masina ianao sady millionnaire. Mazava sa tsy mazava zany, lay fahotana no mahatonga ny volanao mivezivezy sy mahatonga ny fiainanao mivezivezy. Rehefa nanota ikaina dia noroahan'Andriamanitra ny ala teo amin'ny tany nonenana izy, irenireny noho ny fahotany.
androany zany raha lasanabavy dia zao ny fantaro hoe pastera tsy mahita ny ataonao any amin'ny misy anao any fa Andriamanitra dia mijery anao mandrakariva mahita anao izy. Ny olona mahay manompo an'Andriamanitra dia ny olona matsiaro mandrakariva hoe hitan'Andriamanitra io, hitany ayo, tazany ayo. Ianao misitrika olona fa izy mijery anao le adala reo izy, ianao lefalefa ohatr'izao fa izy mijery adala mihitsy vendrana mihitsy. Mazava sa tsy mazava zany mangalatra ianao amin'ny orinasa ao mba hanaovanao trano vita fa ozina anao ao anatin'io trano, ozina ny ao anatin'io trano, ozina tsisy zavatra manjary ao. Misy fiainan'ny olona iverinao fa tsara raha jerenao ity ivelany fa io tahaka ny fasana voalalitra fotsiny raha laza anabavy tahaka ny cercueil lafo vidy io. Misy cercueil eny tena lafo vidy be, misy fasana hitanao mihitsy hoe mamirapiratra fa ny ao anatiny ao tsisy manjary zany. Tsy misy manana fifaliana ohatra ny fifalian'ny olom-bovonjy marina, olona tena azo ny antoka hoe navelan'i Jesosy ny eloko no hamasinina Andriamanitra miditra lanitra. Raha io olona io amin'izay no manam-patakarana hoe anangana fiainana miaraka amin'Andriamanitra. Io fahamasinana io hiantso voninahitra, zay rehetra ataony dia isy voninahitra Andriamanitra iseho, zay rehetra ataony dia isy voninahitra Andriamanitra hitrano. Vao misy aretina manandrakandraka anazy dia miteny ray mandeha fotsiny izy, miala amiko ianao, tsy adresy mety aminao tsy alleluia, tsy adresy mety aminao tsy fonenanao tsony misy zavatra azonao lavina, misy zavatra azonao tsetrena, tsy hitranga aminao itsony satria olona masony ianao no vidin'i Jesosy tamin'ny rano ianao. Manomboka eto rahalahy, manomboka eto ranabavy, andao anangana fiainana miaraka amin'ny fahamasinana. Rehefa manomboka masina ianao miaina amin'ny fahamasinana, fahitam-pity io mandeha ho azy, fahitam-pity io mandeha ho azy. Misy lehilahy ao anatin'ny Baiboly mandalo amin'ny toerana anankiray isan'andro, dia nisy vehivavy mpanan-karena tao avy ao Sonema, dia niteny tamin'ny vadiny hoe iny lehilahy iny masina sady lehilahin'Andriamanitra le mandalo eto amintsika eto iny foana. Dia isaky ny mandalo eo lehilahy eo, reny io vehivavy eo tena masina iny satria ny fahamasinana tsy saro-pantarina, misy odeur, misy amitra ny fahamasinana hoe masiny ty olona ty zany. Vao mandalo to tonga dia fantatra hoe masiny zany olona izany. Le ranabavy koa ara-panahy manana sensation spirituelle, tsy renao ve dada ozy izy fa masina na iny lehilahy iny misy olona enao firesana, olona mampitsangatsanga, olona malotoloto, olona mpamitaka, olona mpangalatra, olona pisoloka, vao jerenao izy dia efa hitahitanao eo amin'ny vatana. Enonenao miresana hoe olona tsy milaminy ty. Fa misy olona vao mandalo eo akaikinao dia renao le fahamasinana, vao miteny izy dia enonao le fahamasinana. Enao ane zany olona izany ataovy alleluia, enao ane zany olona izany ataovy alleluia. Izay no mahatonga antsika enao le vaovao be vao tonga ao amin'ny Jesosy iny, tonga dia isarao le namana malotoloto rehetrarehetra eny, fa ireny apitika fotaka maloto ety aminao. Rehefa vaovao inao dia tokony vaovao koa ny namanao. Aza menatra miova namana amin'ny fiainana, aleo miova namana kanefa anana anjara voatendry tsara toy izay hitazona an'ireo namanao taloha reo izay tsy mitovy ondy aminao reo nefa potika no avinao. Ataonao ahoana moa ny namanao miaina amina fiainana maloto, enao nandray an'i Jesosy Kristy, tsy vady resako fa namana, kamarady.
dia mbola iny foana ny namanao ny resaka ao efa tokony ho resaka Jesosy, resaka Andriamanitra, resaka fahamasinana. Ny resaka ataony mbola resaka reo taloha tamin'ny anao mbola tsy niova fo iny. Tsy possible zany, zavatra tsy possible zany. Dikan'izany mila miova namana ianao, mila miova namana, andehananao amin'ny fahamasinana tsara. Dia ozy le vehivavy tsy hitanao ve fa masina izy, tena masina iny lehilahy iny, dia manery any olona eo izy sakafo ao aminy, manome zavatra ny olona lehilahy io foana zany io vehivavy io, ary fantatra ny vadiny fa tsy zavatra mandeha tsy moramora milamindamina ty sao dia vadika zavakafo. Ianao rehefa manomboka miaina amin'ny fahamasinana, io fanilokiliana io manomboka miala eo aminao, fa manomboka misy fofona miatire olona anisy zavatra, anisy soa eo aminao. Halleluja. Ohatra ny misy zavatra zany ao anatinao miresaka amin'ny olona hoe aty jerena, aty jerena, aty jerena. Misy olona ao ataon'Andriamanitra manana programa ny soanao, ianao tsy mieritreritra ninina fa misy olona no miresadresaka teanao zavatra, maninona motsika raha anao zavatra amin'iny olona iny. Ilay lehilahin'Andriamanitra miaina amin'ny fahamasinana isan'andro, fa izy mivady mikorana ny an-tranony, Eli tsy malala. Maninona mo dada raha anaovantsika trano iny lehilahin'Andriamanitra. Hitanao misy mavita manao trano anao mihitsy noho ny amin'ny fahamasinana. Ny lehilahin'Andriamanitra pasteur Rodolphe nanaovany olona trano atsy abata paringidro amina miliara ny vidin'le nanaovana an'le trano, 2 milliards mahery tsy sadidiko tsony, nanaovany villa basy noho ny amina fahamasinana. Izy manamasy tena ao an-trano, mivavaka mitady an'Andriamanitra, fady hanina. Fa misy olona ao manamboatra trano anazy, misy mihainy ve amin'izao? Misy olona anaovany olona trano neto noho ny amin'ny fahamasinana. Misy olona manangana trano miaraka amin'ny fahalotona, tsy mety vita ny trano 4 taona. Na vita ny trano fandiny fatona ampidirina voalohany ao, fatona voaka voalohany ao, mba hamoana mariage misaraka mazara, tsy tonga lavitra. Zay mahatonga ana miteny aminao, tsy hitondranao amirapiratra maharitra ny fahotana, fa vetivety fotsiny, metimety vetivety fa tsy maharitra. Zareo Jesosy voateraka, ny Gabriel dia niteny tamin'ny Maria, ny masina izay ateraka dia toy zanak'Andriamanitra. Voateraka zany Jesosy dia maninona? Masina. Misy magy avy any antsinanana, mitondra rakitra, zavamanitra, mitondra zavatra valeur, andeha omena any Jesosy voateraka satria masina izy. Vao miaina amin'ny fahamasinana ianao dia manomboka misy fisotoman-javatra ho tonga eo aminao. Ataovy alleluia raha lasana vava, manombomi-tsangana, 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 manombomi-tsangana. Enoia amaranako azy. Isarao ny fahotana rahalahy, isarao ny fahotana rahalahy. Ny ota tsisy définition, fa zay rehetra tsy marina dia ota no anarany. Zay rehetra tsy marina dia fa ota no anarany. Androany, raha mety ny fiainanao ka ny fianakavianao tsisy mety ny anazy, mifinao amin'Andriamanitra ny amin'ny fahotana ireo fianakaviana sy ny razambe tany aloha mety natonga an'izany. Androany ihany koa tsapanao hoe anatina olana miverimberina ianao, teneo sao mbola misy ota ao iainanao, fa raha tsy fongoranao zany ota izany, ny aretina itoy, problème itoy, olana arabola itoy, tsisy zavatra anjary amin'ny fiainanao. Ary na roana zany devoly tsy mandeha, ary na hiala azy izy no ny hery tsy zakany nandorana azy natonga azy miala, fa vao vita ny délivrance indray izy fa miverina rehefa avy eo. Zay ny mahatonga olona tsy mety afaka délivrena mandavan-taona, indray misy fahotanao. Androany décision raisinao isaraka amin'ny fahotana, iaina amin'ilay fahamasinana ho amin'i Jesosy Kristy. Tompo ao ekeko tsotra izao, asandrato ny tanana.
Alleluia. Ary indrino ny varavarany masonao. Ary ny teniko sy ny toroteniko dia tsy tamin'ny teny fahendrena mataona fa tamin'ny fanehoan'ny fanahy sy ny hery. Korintianina 2:4-5.